Ianareo rehetra namana manatrika etoana, am-pitiavana lehibe no iarahabako anareo. Satria tokoa dia maro aminareo ny tany toerana lavitra, misy ny nandeha tongotra mandritra ny tapak'andro vao nahazo fiara namonjy an'izao toerana sy fihaonana antsika izao androany. Toa ny avy any avaratra, ny andro tokony ho fahavaratra, ka tena lavitra dia lavitra ny toerana nefa dia tongonareo. Tsy latsak'izany ny avy any atsimo, ny avy any andrefana ary ny avy any atsinanana. Tsy narary tany nareo ingahy, ary izany ny zavatra nasehonareo androany dia manamarika tokoa ny teny filamatritsika hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Tsapako dia tsapa tokoa fa manana fitiavana nareo matoa tonga eto amin'ity toerana ity. Fa ny heveriko fa mba za reny anie no tia anareo e! Hay ianareo koa mba tia ahy! Ka zay fifankatiavana izay no ahafahantsika manorina sy manangana firenena vanona, miainga ao anatin'ny firaisankina sy ny fifankatiavana izay misy ao amintsika tsirairay avy. Koa arahaba tompokolahy, arahaba tompokovavy e! Ny zava-misy moa dia raha ho tantaraina dia angamba antsika maha-rahampitso aza mbola ho eto foana satria i Ramalala, i Ramahita ary i Ramahatsapa fa latsaka dia latsaka ny firenena ankehitriny. Vaky ny fo, mitomany ny tena, raha mahita ny fahasahiranana anjadian'ny vahoaka malagasy. Ny teniko dia hoe mila olona tia tanindrazana ity firenena ity. Matetika isika dia tsy mahafantatra hoe inona marina moa ny olona tia tanindrazana. Amiko ny olona tia tanindrazana dia olona mitsinjo ny vahoaka sy ny mpiara-belona aminy ao amin'ny firenena anankiray. Izay ny olona tia tanindrazana. Ny olona tia tanindrazana dia olona vonona ny hijoro ho an'ny firenena. Olona vonona hijoro hiaro ny tanindrazana. Ankehitriny dia ohatran'ny somary vaky fo ny tena satria tsy mahita mihitsy taratra an'izany hoe fitsinjovana ny vahoaka malagasy izany. Tsy hilaza programa aho eto amintsika fa misy zavatra vitsivitsy fotsiny mba tiako hozaraina amintsika satria raha mahita ankehitriny Hoy ny kilao amin'ny vary dia efa tafiakatra any amin'ny 9000 na 1000 francs any ho any. Dia nisy olona nifanena tamiko teo a noraisiko moa izany. Hoy Andriamatoa Filoha hozy izy, raiso ny andraikitra, mijoroa ianao fa hoe fa ahoana? Nankeo an-tsatanana hozy izy dia nahita zokiolona, ray aman-dreny, efa nahazoazo taona, asa mety any amin'ny 70 na 80 taona tany ho any. Dia nividy vary io ramatoa io, nividy vary kapoaka. Dia rehefa nanolotra an'ilay vola izy dia hozy izy ilay mpivarotra hoe. Ô ry Nenibe a! Efa misondrotra anie ny vidim-bary e! Tsy mahazo vary iray kapoaka intsony aho ity vola amenao ity. Dia niondrika ilay ramatoa. Dia alehandeha izy. Hoy izy ilay namantsika hoe, ah, avia ianao ray aman-dreny. Ty ozy izy a mba misy sirop kapoaka hovidiako ho anao satria enga anie andro fotsy ilay ray aman-dreny. Dia lasa le ramatoa, soa ihany fa nisy ny namantsika moa zany toa tsy hitondra zavatra hoe maharitra zany fa kosa nisintomantsika sy nisintomako ny saintsika dia hoe latsaka lalina ny firenena. Izay no nahatonga anah niteny anareo teo hoe ny fitiavan-tanindrazana dia ny fitsinjovana ny vahoaka sy ny majinika. Izaho tamin'izaho nitondra dia niezaka, tsy misy ny hafatra, eto aho dia miteny hoe tsy hafatra tamin'ny fitondrana tetezamita izany fa kosa afaka mijoro tsika sy miteny hoe niaro sy nijoro ary indrindra nitsinjo ny majinika. Ny antony dia izao. Rehefa mitantana firenena ianao dia mila manana vina, mila manana tanjona apetraka mba hitsinjovana ny mpiara-belona aminy. Izay ilay fitiavan-tanindrazana nolazaiko teo. Mety ririnina lasa angambany ka tsy tsaroana intsony. Fa ho anareo fantatro fa nanaraka ny zavatra natao sy ny asa nataoko tao amin'ny tetezamita. Fa nandritra ny fitantanana tompoko dia tsy niakatra ny vidim-bary tamin'ny fitondrana tetezamita. Ny antony dia tsotra, misy ilay fitenenana hoe gouverner c'est prévoir. Rehefa mitantana ianao dia mila mitsinjo ny zavatra rehetra mitranga sy mety hisy eo amin'ny firenena. Dia izany no gaga mihitsy satria tamintsika nitondra, intelo sa inefatra nanafatra vary tamin'ny sambo, izay izaho mihitsy nitsena an'izany vary izany tany amin'ny port-n'i Toamasina, izay tsy ahafahan'ireo mpanambola vahiny, mba tsy hanononako olona hafa sao dia manavakavaka, mba tsy hitenenako hoe karana, izay manararaotra ny fahantran'ny Malagasy dia mampiakatra ny vidim-bary. Tamintsika tonga izany dia rehefa nanafatra an'ireo vary ireo tamin'ny sambo dia nitenenina ireo mpivarotra vary rehetra rehetra hoe tsy afaka asondrotrareo ny vidim-bary fa raha asondrotrareo io dia avoakako ny varin'ny fitondrana. Inona ny zavatra nitranga? Tsy nisy vidim-bary niakatra mihitsy tao anatin'ny fotoana tetezamita. Ny zavatra faharoa sendra tena mahavaky ny fo. Dia gaga isika ankehitriny mahita satria tsy hoe rehareha akory ny teny hoe faha 11 ny firenena tena mahantra i Madagasikara tamin'ny fotoanan'ny tetezamita. Izay ny tanjona apetratsika hoe aa Madagasikara tokony ho firenena mandroso indrindra aty Afrika. Izay ny tanjona apetratsika. Tsy afaka nataontsika izany tao anatin'ny tetezamita. Nanao ny ezaka rehetra isika anefa fa ankehitriny dia vao maika vaky ny fo. Mahita fa latsaka lalina dia lalina isika lasa firenena fahadimy mahantra indrindra eran-tany. Asa angamba ny mandra-pahatonga ny 2018 mba mifamivavaka isika hoe tsy firenena mahantra indrindra eto ambonin'ny tany. Ny anton'izany dia tsotra. Raha misy olona mandray vola isan'andro tamin'ny 2014 na 2013, mandray 14 000 francs dia 1 euro zay. Fa ankehitriny raha ohatra ka ny vola raisinao mbola 14 000 francs ihany fa avadiko en euro dia efa lasa 0,80 centime zay. Izay zany no antony mampihemotra no tsika hoe lasa firenena mahantra indrindra io. Tsy voafehy ny sandam-bola. Efa mihoatra ny any amin'ny 30 isam-jatony any ny inflation eto Madagasikara. Santionany aza anteneniko antsika izany fa izay no teneniko hoe raha hitantara zavatra maro eto aho dia ho maraina ny andro. Fa ny fehiny tiako ampitaina amintsika. dia tsotra. Misy olona nateraka hitantana. Misy ny olona nateraka hitondra na hoe efa manana ny vocation an'izay fitondrana izay. Fa za kosa dia miteny eto hoe ny mpitondra ankehitriny dia tsy nateraka ho leader na ho mpitantana fa nateraka hanatanteraka baiko. Fa kosa za zay mijoro eto anatrehanareo androany dia ampanetretena no lazaiko anareo fa nateraka hitantana, nateraka handresy ary nateraka indrindra miaraka aminareo hanavotra ity firenentsika ity Afrika. Misaotra antsika rehetra rehetra. Ny fanaovana politika amiko dia araka ny efa nolazaiko ambony ambony, tsy atao an-katerena io. Efa nolazaiko ihany moa hoe nanontanian'ny mpanao gazety aho tany ivelany hoe: Monsieur le Président, est-ce que vous voulez toujours continuer dans la politique? Dia nimerina mantsy an'ilay namana. Dia hoy za mantsy anazy hoe, Ce n'est pas une obligation mais c'est un devoir. Raha ataoko amin'ny teny malagasy dia hoe tsy voatery fa adidy no mandray andraikitra eo amin'ny firenena. Ary eto imasonareo tompoko androany dia manamafy ary milaza fa raha mbola velon'aina, raha mbola tahian'Andriamanitra dia hijoro hanavotra an'ity firenena ity teny Afrika. Aza manaiky radirabin'ny olona ianareo. Aza manaiky atsatsoin'ny olona ianareo. Hoe fa maninona i Président Rajoelina tsy miteny? Maninona ianareo no tsy maneho hevitra? Dia ny anah tsotra fotsiny no lazaiko. Ny fanginana akory tsy midika faharesena. Fa isika rehetra miaraka izao dia tsy maintsy mandresy. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy mandresy isika. Ary izay indrindra no tiako Hamakiana kely aminareo an'ity tsika ianao anatin'ny finoana. Teny kely no noraisiko tao anatin'ny Baiboly androany rehefa hihaona aminareo aho. Dia ao anatin'ny Mpitoriteny toko fahatelo andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito. Izao no voalaza ao anatin'izany soratra masina izany. Ao ny andro itomaniana, ao ny andro ifaliana, ao ny andro isaonana, ao ny andro andihizana, ao ny andro anangonam-bato, ary ao ny andro itoraham-bato. Ohatran'ny misy faly be androany izany. Ao ny andro androvitana, ary ao ny andro anjairana. Ao ny andro angihinana, ary ao ny andro itenenana. Mangina aho izao fa mbola hiteny aho. Ary rehefa miteny eo aho dia tsy mijanona intsony fa mankany mankany mandra-pahatonga ahy teto Afrique Vavy. Voalazako anatin'iny moa hoe ao ny andro isaonana, ao ny andro andihizana. Androany tsika dia hiarifety hiarifady, hankalaza ny taona vaovao noho izao taona vaovao 2017 izao. Hiarifety tsika, vonona mifety ve nareo aloha? Vonona ny handihy? Fa re moa misy tsy mandihy io avy eo an! Ka dia tsy ho lava intsony ny tenako an, fa dia mankasitraka, mankatelina antsika rehetra rehetra ary alefaso any amin'ny namana rehetra rehetra ny hafatra mivonona fa tsy ho ela intsony dia ho avy ny fotoana. Misaotra tompoko ma mankasitraka tompoko vavy. Arahintsika ny teny anatin'izay ny PAC Vohitra ampiarahantsika mirakoraka mafy be izay ho azo atao.